Kapoty fotsiny ihany. Solo kapoty fotsiny ihany. Solo kapoty fotsiny ihany. Fa solika mpiodina ihany. Za tsy akovavy maneho ny lako tsy fataka. Haiko hoe sarotra mamelon-janaka noho ny mamelon-dataka. Fa ny fatako a matoza tataka ny lano na rano. Tsara biky ny lano namely fa tsisy rano na latsaka avy any an-danitra. Aza asiana kapoty ze la fille maneritery. Tena moza sasaina amin'io safosafola to de very. De fampitaingina niara-sidina tany amin'ny tontolo tsy fantatra. Nalefan'ny latany lafa hoe amin'ino filina ny tena miakatra. Ka no mibikina toe tsisy idira lahy io fa fahaizako. Fanampiana ny tedaviko amin'ny lafan'zanako ange voataizako. Fa raha lafo androany hitsangana tsy hamofo fa hiarina ny zanako aloha tsy esoriko izany e. Hein, fa ny saina amboarina. Tsisy nanam-po fa tongavan'io zaza io fa vokatry ny lely. Raha hiala lasa kosa hiezaka no reny modely. Ho reny modely, ampatonga saina mpitanaka. Ho reny modely, anatsara ny tsy nety amin'ny taranaka. Fio nefa trano potika ho vita amin'ny vava miteny fotsiny ihany. Ikony trano kalaka ho vita fody atsefatsefany ihany. Fa tsy nangataka ho asin'ny laperatra na hoe tantano. Fa mametra solo kapoty mandehana fa tsofiko rano. Ka mametra lesona solo kapoty fotsiny ihany. Tsy zavatra ngeza fa solo kapoty fotsiny ihany. Eo momba meteza fa solo kapoty fotsiny ihany. Zavatra be ny ilaiko ange fa solika mpiodina ihany. Ka mametra lesona solo kapoty fotsiny ihany. Tsy zavatra ngeza fa solo kapoty fotsiny ihany. Eo momba meteza fa solo kapoty fotsiny ihany. Zavatra be ny ilaiko ange fa solika mpiodina ihany. Anaiko sary elahy miteny hoe ho faranana le boky. Za koa mbola tanora kia ka tsy hanary toky. Fangatahako androany ange tsy antery fazo lavina. Fa raha tsy ametsaka mihitsy alerina ny zanako asia tedavina. Haiko fa nitomany-janako ane aminao i mampijaly. Fa krita moroko taminanao azy ianao atao falifaly. Fa nikipiky tongona be no éviter tsy ho tazany chérie ah. Io nge le vokatry ny position isan-karazany. Meteza re mametra kely s'il te plaît. Tsy ngezane fa de kelikely ataoko fo engaine. Za mantsy mahavita tena tsy anjery efa olombelo. Nefa aza tolotra iakory reo omena fo feno alahelo. Fa raha azoko io za tsy ady am'zay sipa lafa fa hoany. Ny anarako raha style tsy kofitso fa fa hoany. Fa ho hitan'ny lapakany hoe safirany takany. De hananatra ny zanaka elahy hijery ny lalany ombany. Ka mametra lesona solo kapoty fotsiny ihany. Tsy zavatra ngeza fa solo kapoty fotsiny ihany. Eo momba meteza fa solo kapoty fotsiny ihany. Zavatra be ny ilaiko ange fa solika mpiodina ihany. Ka mametra lesona solo kapoty fotsiny ihany. Tsy zavatra ngeza fa solo kapoty fotsiny ihany. Eo momba meteza fa solo kapoty fotsiny ihany. Zavatra be ny ilaiko ange fa solika mpiodina ihany. Ka mametra lesona solo kapoty fotsiny ihany. Tsy zavatra ngeza fa solo kapoty fotsiny ihany. Eo momba meteza fa solo kapoty fotsiny ihany. Zavatra be ny ilaiko ange fa solika mpiodina ihany. Ka mametra lesona solo kapoty fotsiny ihany. Tsy zavatra ngeza fa solo kapoty fotsiny ihany. Eo momba meteza fa solo kapoty fotsiny ihany. Zavatra be ny ilaiko ange fa solika mpiodina ihany.